Fahasalamana Tiana. Miarahaba anao Ralph. Ianao mikarakara an'ity concert Andrajery ity, mba lazalazao amina, mba présenteo aminay ny fikambananao. Ah, ny fikambanana Vie Autrement zany, Vie Autrement ny anarany a, dia fikambanana zany miezaka mba ah, tsy ho azo lazaina hoe mba tsy ho anatin'ny cliché intsony Madagasikara e, Ah, fa mba zavatra hafa no resahana momba Madagasikara. aha. Dia zay zany mba tanjon'ny fikambanana. Efa ela miforona ny fikambananareo? Zany hoe efa ela izy niasa zany fa ara-panjakana izy mbola vetivety ihany. Ity zany concert voalohany karakarainareo? Ah, tsy ity ny concert voalohany. Efa nisy taloha? karakaraina, Efa nisy taloha. Iza indray manaraka ary? Ah, Azo lazaina sa mbola manome secret? daty zay 25 novembre fa ho hitantsika eo. D'accord. Sao dia mbola misy zavatra tianao ampiana mikasika ny fikambananareo mba ho fantapantatry olona bebe koa? Ah, ny hafatro fotsiny dia ho an'ny namana rehetrarehetra mpanao mozika zany eto amin'ny Ile France. Tokony mba tonga angamba fotoana mba hivondronantsika mba ahafahantsika manao zavatra anankiray zany a. Satria tsy ny talenta aloha no tsisy Marina zany. fa ny firaisankina angamba no hoe mbola marisarisa. Dia tompoko dia misaotra indrindra. Misaotra betsaka ny tiana zany dia mahavita soa. Eny ah, tompoko. Veloma. Veloma tompoko.